Eka, faly miarahaba ny mpanaraka ny page-n'ny Monsieur le député ary faly sy mankasitraka ny fandraisan'ny Monsieur le député anay solontenam-pianakaviana ato anatin'ny tokantranony amin'izao andro sy ora izao. Ny antony anantonanay anazy moa izany dia tsy inona fa ray aman-dreninay eto izy. Izy no nanaiky. Vao nitaraina izay dia izy koa tsy nitana, tsy nanao tana miepaka fa tonga dia nandray ny fitarainanay hoe tsy maninona fa ho raisinay. Dia ny mampalahelo, omaly izay président nanaraka an'iny interview nataonao iny mikasika an'iny fanapoizinana iny fa indrisy adinonao izahay. Izay aty Majunga, cas-nay manko tsy izany fa le sambo very iny izany ny cas-nay. Nanomboka le 19 izay président mitaintaina, miasa loha. Nefany tsapanay, fantatray fa tsy maty i havanay ireo fa velona soamatsara any fa tsy fantatray fotsiny hoe aiza sy aiza. Ny maro ny hypothèse hita eny amin'ny Facebook, tambazotra tserasera ary tena manakorotana ny sainay mihitsy izany zavatra izany. Koa mba manainga anao mavesatra Président mba hijery manokana anay aty à Majunga aty mikasika an'io sambo io fa tena tady tsy ho heno izy io. Eto koa za dia efa misaotra indrindra ihany koa ireo fitondram-panjakana izay efa manao ny ainy tsy ho zavatra fa izany mantsy tsy hoe Tsisy dikany fa misy dikany ny zavatra nataonareo fa ny objectif dia mbola tsy hita ny havanay ka jusqu'à fangatahanay izany hitohizany io fitadiavana sy fikarohana an'ireo havanay ireo jusqu'à hita izy ireo. Zay zany no tena hoe objectif anay amin'izao. Mihena izahay io, mihena andro aman'alina satria efa ny sasany aminay eto fa ohatran'ny fa very fa ohatran'ny tsisy espoir intsony. amin'ny fahitana ny havanay fa zahay dia mangataka président tohizo hatrany ny ny fikarohana an'ireo havanay ireo mba ho hita izy ireo fa mitaintaina zahay havana aty Majunga. Misaotra indrindra. Ya, ao anatin'izay zany a, misy milaza manko ny hoe tamin'ny fotoana zany satria ry niala le 16 teto zany io sambo io, ary raha tokony ho izy zany le 19 miditra any Comores tsy ohatran'izay? Dia misy niteny hoe le 20 mbola misy olona zany a afaka nifandray amin'ny numéro-n'le olona zay niaraka amin'io sambo io. Ka tokony ho hamarinintsika zay zavatra zay hoe ny nisy ve zay raha zay sa hoe tsaho foana satria miparitaka zany zay zavatra zay hoe inona moa no mahatonga an'le sambo tsy tonga raha tsy tonga le 19 zany izy teo tsika nikoropaka jiaby hoe aiza misy an'io sambo io am'zao fa maninona tsy tonga nefa mbola le 20 Mbola nisy olona afaka nifandray zany amin'le telefaonin'olona anankiray tao anatin'izay ka tsaratsara zany hisian'izay zavatra zay mba tsy hipetraka tsaho manomboka eto zany hoe mi-existe zay zavatra zay sa tsy mi-existe. Izy izy no afaka tena manazava an'izay. Misaotra betsaka nanome ny fitenenana. Ny fiarahabana moa efa nataon'ny namako teo aloha teo, angamba efa ampy zay. Voalohany teniko zany an, dia izahay mihitsy, izaho miresaka zao no nifampiresaka tamin'ny zanako ny zoma alina 22h10, rehefa naheno an'iny filazana iny zay hoe very ny sambo, tsy hita, dia niandry niari-tory ary nitaintaina hoe aiza no misy azy, aiza no misy azy, tsy hita izay natao tamin'izany fotoana izany fa dia. Nisaoma ny ity telephone ity no natao. Miantso isaky ny minitra, miantso isaky ny minitra. Kanjo moa nahazo izahay. Dia izy, io ny vadiny, nifampiresaka nivantana tamin'ny telephone tamin'azy. Allô, allô. Ary ireo izany efa misy fampiantsoana, papa sy mama. Tsy misy olona hanao mamany io izany any raha tsy ny vadiny. Vao nahazo an'io appel io za. Miresaka zao io dia nihazakazaka za nandeha nankany amin'ny Abda amin'ny andro alina. Tany moa za dia ohatran'ny tsy dia voaray ara-dalàna fa ny andro alina. Dia nody. Ny marainan'iny mbola tsy afa-po tamin'izany, mbola nanantona anazy ihany. Président, zay anie nahazo appel e! Aha! Andao antsika hivory any amin'ny région, any amin'ny gouverneur. Rehefa tonga tany amin'ny governera zahay, zay mianaka zao, dia tsy nampidirina za. Abdala mihitsy no nandrara anakahy, nilaza fa. Aa tsy azo idiran'olona maro aty fa mijanona anao papa. Doza fa ahoana? Aa mijanona anao. Nalahelo za tamin'izany kanefa zay moa zany ny lahatra an-dry zareo ao dia tsy maintsy nanaiky za. Io vinanto koa zany no nalefa niditra tao. Rehefa niditra tao izy dia ny zavatra nisy tao zany araka ny voalazan'io vinanto koa dia hoe tsy ni-accepter-ndry zareo zany le appel. Indro nefa, minitra vitsy tao afaran'io, za moa mitsangana eo an-tokotany, rehefa nivoaka ny fivoriana avy ao zany, eo an-tokotany eo zay mivorivory amin'ny escalier eo, nantsoina nahazo indray ni-sonner le téléphone, de nikasokasoka, de asimo kely no nilaza fa message zany, amiko aloha zany ohatrany tsy marina aminakahy zany le hoe téléphone mi-sonner message, tsy marina aminakahy zany. Dia gouverneur moa tamin'izay nilaza fa hoe ameo anakahy io numéro io, hoe alefako any Antananarivo. Ny valiny izany tao aorianan'izay dia hoe tsy marina io appel io. Teo izany no natohina anakahy ary nampifamaly kely anay sy Abdala. Hoe tsy marina io appel io. Dia hoy za, lehilahy lehibe za, haiko ny zavatra tsy marina, haiko ny zavatra marina. Fa nahoana moa no nihamarina an'io raha ohatra ka ato Antananarivo anay nareo miaka poste hanamarinana an'io? Ah zay efa naka tany Comore koa. Mbola tsy marina ihany koa zany teninareo zany hoa. Satria nahoana? Rehefa nataonay anie ny localisation tamin'iny 22 heures 10 iny, tamin'io appel azonay io zany, dia anelanelan'i Somalie sy Comore zany no nisy an'ilay appel. Ka any amin'i Somalie zany no tokony namarinina nahazo an'io appel io fa tsy ni-viser ato Comore. Zay moa zany tsy afaka nanao debat loatra tamin'io satria efa somary efa samy feno zany zay tamin'izay fotoana zay. Tao aorianan'izay, nipetrapetraka indray zay eo amin'ny akay, fipetrapetran'olona eo amin'ny Abdala eo, nandeha indray ny appel nahazo ary ni-enregistrena. Le firy io? Sabotsy le zay avy ery amin'ny gouverneur. Le 21 zay? 21 zany. Ya, 21 io. Izay avy nivory avy ery dia namantana teo amin'i Abdala dia nandeha ny appel. Rehefa nomenay an-dry zareo io appel io dia mbola nolazain-dry zareo fa hoe tsy marina ihany nefa ny resaka mifamaly. Ka eto izany dia ho ampahalalanay anao Monsieur le député izany appel izany mba ahafahantsika manao ny analyse hoe appel normal ve izany sa izay izany dia misy. Pardon mais ça a été coupé, tu peux me passer? Na koa io resaka io. Angina kely angamba raha zany. Allô? Oui, ça va? Allô, est-ce que je peux passer, est-ce que tu peux me passer la propriétaire de ce téléphone là? Parce que je suis sa famille, je veux lui parler. Allô? Oui, Amina. Allô? Amina. Oui, allô? Allô? Amina, le téléphone, quelqu'un de responsable. Responsable? Oui. Qui est le responsable? Le téléphone. Mais vous êtes où? Oui. En Tunisie. Mais ce téléphone est à qui là? Raha fahazahoako ny feo teo zany e, tsy message mihitsy igny fa tena feon'olo mifamaly igny e, ary mbola niezaka namaly tsara zany le olo e, nefa le numéro io. Dia misaotra anao Monsieur le député. Hotohizako le fanazavako. Rehefa naseho tamin'ny rehetrarehetra izay nanatrinatrika anay teo io zavatra io zany dia ho fanakianana anakahy zany ny hamaroany. Tsy afeniko eto anatrehanareo fa izay saro-dalana dia mifamaly mihitsy. Tsy vitan'ny teo ankalamanjana teo, lazainy fa manely tsao zahay raha nampiseho an'io appel io. Tany amin'ny port tamin'ny atsantsa tonga iny, andeha tamin'ny atsantsa andeha, za nanao volontaire hoe ambelao za mba andeha hitady an'ny zanako, zanako lahimatoa zany te any. Dia asio kely nandrara anakahy, teo zany no tena natohina anakahy mihitsy. Satria monsieur le gouverneur mihitsy no niteny direct tamiko hoe anao angaha mamo. Izy hoe monsieur le gouverneur fa ahoana ny ilazanao anakahy mamo, anao mena maso hozy. Misy raha tsy nahitako ny zanako za, efa niady tsy natory, mena ny maso. Any ozy a tsy azo andehandehanana fotsiny ozy, andehandeha fotsiny ma za fa tadiny zanako reo. Olona rehetrarehetra reo nambarany asimo za mananjanaka daholo, fa anao mijanona. Abdala moa tam'izay miteny hoe: "A avelao izy andeha." Abdala zany namela hoe ho atao solotena amy papany, satria ny papany zany no alefa, de misy atao papa milibe zay akozany de za zany saika hoe andeha koa, fa za moa tsy nalefa zareo, de tsy fantatro soa zany zay taorinan'izay, fa zay moa efa samy feno tam'izay fotoana zay, de tsy nandeha za, tsy nalefa nandeha zany. Zay zavatra zay zany tena anisan'ny mahatohina anakahy mihitsy, satria sambo atsantsa na olona 100 aza zany, nefa za tsy nalefa. Mampiahy anaka zay zavatra zany. Inona ny antony? Teneniko tamin'ny gouverneur: "Inona ny antony?" Ao izy, monsieur le gouverneur, fa any ozy izy a tsy azo andehanan'olona taitay, fa ianao taitaitra loatra, fa sao de ianao indray ny anahiran'olona. Ary marina zany fa za taitaitra marina, satria ny antony a tampoka aminakay ny zavatra nisy. Rehefa miverina avy any ny atsantsa, za moa tsy mandry andro aman'alina mieritreritra, ary za efa tsy tokony tenako intsony zany e. Aleo ataoko an'izay le izy. Tonga ny APMF avy any, directeur ny APMF eto sy ny solotena ny atsantsa eto, solotenany ray aman-dreny avy any eto ihany koa, solotenanay avy any zany, milaza fa tsy nanao zay farany takinay zay, fa tsy nahita raha teo moa zany. Tsy fantatro hoe zay angamba ny fanazavany monsieur le directeur ny APMF. Za ozy eto de manadio saina anareo rehetrarehetra, ary ny tsikaritrako tam'izay hoe mety za mihitsy angamba ny nasiany an'izay fitenenana, tsy afeniko zany iawa, satria zany efa mpiteniteny matetika loatra hoe sainanareo amboarina, fa ny momba ny sambo de ara-dalàna papier, ara-dalàna ny ara-teknika. Tam'izay moa de efa nandray fitenenana ndray za, nanontany amy président de directeur ny APMF hoe: "Monsieur le directeur, ny ara-papier tsy idirako, fa ny maha technicien anakahy, ny teknika ny idirako. Anao milaza fa ara-dalàna ny ara-teknika ny sambo, taiza zany ny janonany AIS farany? Taiza ny janonany AIS farany, automatique identification système? Satria atsika mitady miriolio de karazany mitady mandehandeha fahatany, raha tsy misy an'izay point ahafahantsika miainga zay, satria eo an'izay ijanonan'iny farany zany atsika no mijery ny courant d'eau hoe nianatsimo sa nianavaratra sa nakary, zay vao miainga mitady, fa atsika mandehandeha fotsiny ohatran'izao. Ampitson'iny moa izy iny zavatra hafa mivadika. Natsony Abdala ndray zany za sy ny vinaniko de nivadika, nampanatrehany ny gouverneur, président ny transport, directeur ny APMF, chef de mission ny atsantsa, niteneniny teo ampahabemason'ireny olona reo, nolazainy fa manendrikendrika anazy, fa tsy tantiko tsony, monsieur Romial, ny zavatra ataonao, fa ianao manala baraka anakahy. Lazainao fa tsy nisy AIS io zavatra io, tsy nisy gilet de sauvetage io zavatra io, tsy nisy VHF io zavatra io sambo io zany. Zay le zavatra tokony io sambo io araka ny feo nandeha, de hoe lazainao fa nomeko vola gony ny ray aman-dreny papan'i Olivier mba tsy hiteniteny foana teo anatrehan'ny gouverneur sy ireny olona nolazaiko teo reo zany. Zay zavatra zany de gaga za. Misy monsieur le président, olobe anao, olobe reto miatrika antsika reto, aza manao fiteny ohatran'izany, fa re olona rehetrarehetra niatrika antsika ireo naheno ny resako tary. Nanaiky moa ny directeur ny APMF tamin'izany fa tsy niteny an'izany za, tsisy an'izany tary ozy. Ozy iza ny olona niteny an'izany? Fa amiko zay olona niteny an'izany de sarimbavy, fa ty resaka ty tsy atao resaka sarimbavy tsony. Fa efa marary anay. Raha marary anao zao, torianao. Amiko ve, monsieur le député, ny zanako lamatoa very any, mbola atao teny ohatran'izany za, tsy mety aminakahy zany. Ka eto zany atsika milaza hoe tsy sasatra mitady. Fitondram-panjakana, isaorana manokana ho an'izay mahafoy tena mitady, isaorana manokana. Fa le fiteny hoe tsy sasatra mitady, hoy zay hoe efa sasatra atsika raha ny fahitako azy, satria atsika matoa efa nanafatra avion spécialiste, appareil enjana manara-penitra avy any Maurice, dikan'izany efa tapitra tableau-tsika. Nefa mbola mangataka atsika rehetrarehetra ihany zany zao hoe sao mba mahita hevitra hafa indray amin'ny fomba ahitana azy. Ka feheziko zany ny teny za zany eto, de mangataka aminao, monsieur le président de République, mba hanokatra fanadihadiana, fa amiko manokana maro zany ny olona tokony ho antsoina ary ampidirina ankety amin'io zavatra io, mba tsy ilazako fa tonga de ho teneniko. Tompon'ny sambo aloha voalohany, ny APMF faharoa, douane fahatelo, ny assurance fahefatra. De tokony mba antsoina koa zay ray aman-dreny hiatrika an'izany fanadihadiana zany, tahaka an'ireny nataonao tamin'ny poizina ara-tsakafo ireny, fa hafa koa zay nahita iny fivoriana iny, iny fanadihadiana iny. Ka eto zany ny hoe tsy maty ireo olona ireo fa velona, amiko fampandriana adrisa zany, safosafo mampangina fotsiny zany, fa tsy hitako mihitsy zany ny fahamarinan'izany, satria tsy misy olona anankiray milaza fa hoe tia ny porofo fa velona ireo olona ireo. Ny porofo ilaiko zany de hoe za no nitelefaonina tamin zareo fa velona ry zareo, raha ianona no nifampiresaka tamin zareo fa velona ry zareo, de ampahalalanay ray aman-dreny. Ka amiko zany, teny farany de hoy za, sao de tsy tokony ho lany andro am'izay intsony antsika, fa tokony efa hiakatra amin'ny sehatra hafa indray, fanokafana ankety momba an'io zavatra io, satria raha ara-dalàna marina le sambo, de tokony ho hita foana zany ny point nijanonan'io appareil manara-penitra io. D'accord. Alohan'ny handraisan'ny hafa fitenenana moa zany a, mazava amintsika angambany ny fanazavana izay nentiny teo. Dia anjaran'ny hafa koa zany mametraka fanontaniana koa, fanazavana koa rehefa avy eo. Fa manana soso-kevitra ao anatin'izay zany ho ampitaintsika ny fitondram-panjakana koa. Marina izay, mbola tsy tokony ho kivy tsika, tena marina zay. Ary raha ohatra ka hoe ataontsika entre Kenya sy Somalie, Tanzanie moa zany no nijanonan'ny appel farany, tsy ohatran'izay? Nisy ve ny localisation natao? Ya, raha ohatra ka misy an'izay zany, normalement zany a, tokony ho jerena zany ny mahakasika an'izay, ataontsika hoe ny firenena any Mozambique, ny any Tanzania, ny any Kenya. Ny anontaniana koa, satria za mahita rehefa misy tantsambo very reny na fefika avy any Somalie na avy amin'ireo toerana ireo, elaela ireo zay vao tonga amintsika aty. Tsy vitan'izay zany, mbola tazomina koa iny a, tazomin'ny tompon'andraikitra amintsika aty a, zay vao miakatra any Antananarivo a, eo angambany zay vao mahafantatra ny firenena misy azy. Tsy fantatra moa zay mahakasika an'izay zavatra zay. Fa ny anahy moa zany a, ny hanampiako antsika eto a, ny hevitra ohatran'izay. Ho ampitaina mpitondra fanjakana zay hoe zao no tokony ataonareo, nefa koa tsy manakana koa hijery lalana hafa koa raha ohatra ka tokony misy azy atao. Fa za dia efa miteny aminareo, anjaranareo a no manaitra ihany koa ny fitondram-panjakana koa. Manao zaho amin'ny maha solombavambahoaka ahy dia mila manao koa nareo. Io a aina io, tsy firy io, ary a manana zo ireny olona ireny. Na velo reo a, na maty reo a, manana zo. Indrindra koa ny fianakaviana izay napetrany, ao ny vady aman-janany, ao ny mpiray tampo aminy, ao ny ray aman-dreniny, manana zo zany. Tsy tokony avela mandehandeha ho azy zany mahakasika an'io zavatra io. Zaho aloha dia ho namanareo amin'izay alehanareo rehetra rehetra azahoanareo ny rariny. Satria io a, tsika samy tsika zao rehefa tsy mifampiaro tsika, tsy mifampitahy tsika, iza moa no hitahy antsika eto? Adidintsika rehetra rehetra zay. Amin'ny maha tompon'andraikitra ahy zany, za koa mba tia zavatra mangarahara koa. Mba tiako zany mivoaka ny tena marina amin'ity zavatra ity satria betsaka ny siotsio mandeha amin'ity zavatra ity. Tsy diso ny zavatra nolazainao teo. Na ny tombon'ny sambo, na ny APMF, na ny douane. Ny rehetra rehetra concerné ao anatin'io zavatra ity dia tokony mandalo fanadihadiana. Zay no tokony ho izy zay. Ary tsy maintsy ho tonga amin'izay tsika raha ohatra ka contraire an'izay ny zavatra miseho. Matokisa nareo. Tsisy hafa maina zany eto rehefa mamofo a. Misy zavatra tsy mazava ao anatin'izay. Io resaka sakafo hitantsika mandeha ny ankety a, misy ny voasambotra, fantatra ihany ny marina amin'ny farany. Io tsy zavatra mety asitrika io. Ka n'inon'inona zavatra mandalo amin'ity firenenantsika ty eto zany, rehefa zavatra tsy mazava dia anjarantsika zany no mamoaka an'izay mazava zay. Anjarantsika zany mitaky hatongavantsika amin'izay mazava zay. Satria betsaka ny zavatra nolazainao teo a, misy ny fanakatsakanana tsy hiteny, misy ny fanakanana anao tsy hanara-dia hiaraka amin'ireo izay olona hikaroka an'ireo sambo ireo a, misy ny teny mahery izay nazonao a, izay zavatra izay angambany tsy fotoanany a, ny fotoanan'ny zavatra ohatran'ny marina fa samy mafana ny olona tsirairay, misy ny very zanaka, misy ny very ray aman-dreny ao anatin'izay, fa kosa ny zavatra tokony hatony antsika ny fitadiavana azy io am-pilaminana ahitantsika ny rariny. Ka miditra antsika zany amin'ny olona izay handray fitenenana manaraka. Za dia efa miteny aminareo izay zavatra rehetra rehetra mila ho ampitainareo amin'ny filoham-pirenena, amin'ny tompon'andraikitra, dia aza tsitsiana fa tenenonareo. Zonareo feno. Rehefa tsy hiteny an'io nareo dia zay. Aza manome tsiny nareo fa ameonareo tsiny vatatenanareo. Inona moa no tokony hampipetrapetraka anareo amin'izany? Ianareo no tompon-kavana mivantana, ianareo no tena marary mihoatra ny tsirairay dia tokony zay dia takionareo zay. Zonareo zay. Zay angambany taperintsika eto dia miditra amin'ny fianakaviana manaraka koa tsika zany mitondra fitenenana koa.